Falmerabatsika rehetra rehetra indray an, manahaka an'izao fandarana izao. Araka ny titre izay napetraka eo an, dia mbola hamafisintsika hatrany an fa tsy ara-dalàna ny didina avoaka ny HEC nanome validation ny candidature ny Andry Rajoelina. Noho izany dia tsy ara-dalàna io fitsarana avy momba lalam-pandrenana io ary mandika lalàna sy manitsakitsaka tanteraka ny lalam-pandrenana. Omaly moa hitantsika rehetra fa nanao conférence de presse ny HEC notarihan'ny filohany an ary dia nilaza hoe tsy misy velively ny fandikan-dalàna izay nataon'zareo. Nilaza koa izy fa certificat de nationalité azo avy any amin'ny tribunal de première instance no voarainy, kanefa tsy afaka andeha hiverina any amin'ny tribunal de première instance izy. Ilaza anontany hoe tena izy tokoa ve ty sa tsy, ovaliako rehefa avy eo izay. Faharoa nilaza koa izy fa tsy misy fanonganam-panjakana nitranga tamin'ny fifialana ny président ny sénat, tsy anao ny intérim ny président de la république ary tsy fanonganam-panjakana izany, ara-dalàna tanteraka article 52 nampiasaina. De zao zany teneniko, raha tena hoe matoky tena ny HEC, inona ny feo eninay hoe lasa nivoaka ny Madagasikara, lasa nitsoaka miaraka amin'ny vady aman-janany? Raha tena matoky tena ny HEC fa marina ny zavatra nataony, inona mampitsoaka anazy tao a Madagasikara? Voalohany izay, tsy fantatro na marina na tsy marina izay vaovao milaza fa niala tao ny HEC fa ho ataontsika izay hamantarana an'izay a eny amin'ny aéroport ao a Madagasikara hoe tena lasa nivoaka tokoa ve izy sa tsy. Faharoa manaraka an'izany, na inona ny filazany ity président ny HEC ity a dia mandika lalàna tompoko ny zavatra nataon'zareo. Averiko ihany, article 42 milaza very avetrany nationalité an'ny olona mangataka sopirenena vahiny raha feno taona izy. Article 66 milaza fa tribunal de première instance irery ihany no seul compétent raha ohatra ka misy contestation sur la nationalité, zany hoe misy olona zany a manda na mi-invoke na milaza fa ny olona anankiray dia tsy mana nationalité malagasy intsony, dia ny tribunaly de première instance ipetrahan'le olona tsy manana nationalité a no compétent. Eo zany le fitsarana avy momba lalam-pandrenana dia milaza hoe ahoana moa fomba andehananay any amin'ny tribunal de première instance, anontany hoe tena ara-dalàna ve, tena tsy misy tokoa ve le certificat nefa izy nanome an'io. Mandainga izy tompoko, mandainga izy fa satria no verifienay tany hatramin'ny alina ka hatramin'izao maraina izao hoe izy atao amin'ny tribunal de première instance tao Antananarivo tao Anosy ara no namoaka an'izany certificat de nationalité zany. Angatahako eto mihitsy ny président tribunal sy ny procureur ny tribunal ao Anosy mba anamarina raha tena tsy tao amin'zareo a no nivoahany izany certificat de nationalité izany. Ohatra ny nandavany hoe izay tsy namoaka an'io assignation io a afaka miteny koa ny tribunal ao Anosy hoe izahay tsy namoaka certificat de nationalité amin'ny anaran'ny Andry Rajoelina. Fa izahay nanao ny fanadihadiana taty aminay aloha zany izao a dia nahita fa sady tsisy demande, tsisy trasina demande napetraka tao amin'ny tribunal Anosy a, tsy misy trasina hoe nanomezana certificat de nationalité a, tsy misy trasy hoe nisy mpitsara nandatsy anome an'izany a. Ireo condition anankitelo ireo no ahafahan'ny ministra manome certificat de nationalité avy hatrany raha ohatra izy ka mahita hoe tokony omena le olona.
Atreto izany aminay an dia i ministra izay nilaza hoe mahazo milatsaka rajoelina tsy very nasionalite izy an, mbola mahazo sertifikat nasionalite izy an, izy ny nanome an'io aminay. Tsy manana an'izay taratasy izay nefa izahay ka dia andeha hitory. Menareo aminay toriana foana, tsy maintsy toriana foana, tsy maintsy toriana foana mandrapa andraisan'ny fitsarana ny andraikitrany. Tsy maintsy ho torianay izany izao an ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana, ny grefie an'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana mba hanome iza ny namoaka an'izany certificat de nationalité izany. Ho torianay Andry Rajoelina satria tsisy trace hoe avy aiza ny certificat de nationalité navoakany tao amin'ny tribunaly. Fa raha ohatra ka olona tsy tokony hamoaka an'izany ny namoaka an'izany na dia ministra ary ny namoaka an'izany an, dia aminay izany ny atao hoe faux et usage de faux. Amin'izao izy tsy filoha intsony izao an dia afaka toriana izy sahala amin'ny olon-tsotra rehetra rehetra. Ny mandataire-ny koa dia afaka toriana ho ndray tsikombakomba na mpiasany izany taratasy osoka izany satria averika ihany. Ny lalàna milaza ny délivrance na certificat de nationalité dia azony tribunal de première instance atao. Tsy maintsy milaza izany ny tribunal hoe nisy fangatahana teto aminay an dia nolavinay izany fangatahana izany an satria izao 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 ny antony. Refus motivé no tokony ahafahan'ny ministra mamoaka certificat de nationalité. Atreto nefa tsy nisy na demande tsy nisy na refus tao amin'ny tribunal de première instance. Taiza izany no lazainy président ny HEC fa nivoahany izany certificat de nationalité izany. Na izy mandainga na izy te ametraka ny responsabilité ao amin'ny tribunal de première instance. Ary na iza na iza namoaka izany na eo amin'ny première instance na ny ao amin'ny ministera dia tsy ara-dalàna. Ka izaho izany dia miteny raha tsy te ho tratra farany eo nareo amin'ny première instance dia lazao dia nizao hoe tsy nareo ny namoaka an'io an, areto ny prouve fa tsy nareo ny namoaka an'io. Ary oka koa nareo andray andraikitra anome an'izay adidy mampamoaka ny grefian'ny haute cour constitutionnel izay hoe avoaiarany an le tribunal le certificat de nationalité izay nirotsaka tao amin'ny dossier Ndrajoelina. Fa rehefa tsy manao an'izay nareo an dia ianareo no tsarain'ny tantara eo an, tsy mandray ny andraikitra anareo. Ary izany ny olana eo amin'ity fireneny ity. Ny mpitsara ny fitsarana tsy miezaka mihitsy hitana ny andraikitrany ho rempart. Io izao ny HEC manao ny ataony. Tsisy ilana azy intsony miandany mandika lalàna manitsakitsaka manolana ny constitution. Dia ny mpitsara sasany mijery fotsiny aiza ny président ny SMM amin'izao tsika miteny izao mody maty ao aminazy ao. Inona ma président ny SMM anao raha ohatra ianao tsy hiaro ny asiny fitsarana manoloana an'izao fimenomenomana manoloana ny zavatra ataon'ny HEC izao. Amiko tokony ametra-pialana ny président ny SMM rehefa tsy andray ny andraikitrany izy hiaro ny voninahitry ny fitsarana na ampanjaka ny rariny sy nitsiny amin'io fitsarana io. Au moins ampiadininy HEC amin'ny vahoakany tribunal de première instance. Izany ve dia ekenareo amin'ny SMM? Korati izany tezitra amin'io fitsarana ambaratonga voalohany io ny vahoaka dia mahita fahaisana eo reo mpitsara reo nefa ny zareo tsy nanao ininina akory. Eo ny lazako hoe anjaranareo ny manaprofo tsy tao aminareo ny voanjany certificat de nationalité izany fa ho tezitra aminareo ivahoaka io. Ny mpitsara tompoko dia mpiasa mbahoaka ary mamoaka didim-pitsarana amin'ny anaran'ny vahoaka. Dikan'izay ianareo manana compte à rendre amin'ny vahoaka malagasy. Manana compte à rendre nareo an amin'ny vahoaka malagasy satria nareo tsy mamoaka didy amin'ny anaran'ny tenanareo fa amin'ny anaran'ny vahoaka malagasy. Ka izao izany vahoaka mitodika any aminareo an, iza ny namoaka an'izany certificat de nationalité izany?
Tsy namoky anareo, fantatry fa tsy namoky anareo. Fantatry fa tsy namoky anareo, fa porofo hoe tsy namoky anareo a, de oka ni HEC, zany hoe ni grefy ao amin'ny HEC, amoka izy ara namoka an'izany. Fa za sura fa ministra namoka an'io. Raha ministra nanao an'izany a, amin'ny matompo nandraikitra ao amin'ny gouvernement azy a, tsy mahazo izy mamoaka an'izay raha tsy araka le voalazako teo hoe nisy refus motivé écrit nataony mpitsara. Faharoa manaraka an'izany, milaza zany ny président ny HEC miaraka amin'ireto mpitsara nanatrika anazy a, anisan'izany a i Rojo Ranefson vadiny SGAP. Inona ny jorony Rojo eo? Satria te anisy pression ny président ny HEC izy izahay de mitovy hevitra aminazy. Nisy mpitsara anankiraiky io teo nanatrika teo, tsy fantatry ny anarany ny Fidèle Mbalo ngambany izy iny. Ianareo zany a te hicautionner hoe mitovy ny hevitra ny mitovy hevitra amin'ny président ny HEC nareo a amin'ny filazana fa tsy anjara anareo no miremettre en cause les certificats. Tsy anareo anie miremettre en cause le izy, tsy anareo anie ny mandany contester an'le izy. Fa ny candidat izay nametraka fitoriana tany aminareo a ny contester an'le certificat de nationalité ary ny voalaza ny lalàna dia mazava. Ato anatin'ny article, ato anatin'ny article 68 a ny laza hoe le ministère public est saisi dans le cas où l'intéressé est titulaire d'un certificat de nationalité malgache. Tokony ho izy zany a nanao an'le question préjudicielle a ianareo ao amin'ny HEC. Satria voalaza ihany koa ao amin'ny article 76 hoe exceptionnellement lorsque la contestation sur la nationalité a fait l'objet d'une question préjudicielle devant une juridiction statuant en matière électorale, le délai est réduit à un mois. Dikan'izay dia azo atao tanteraka ny misaisira ny miantso ny tribunal de première instance amin'ny alalany question préjudicielle apetraky ny HEC izay nandray ny fitorian'ny candidat mikontestena mandat ny fazahoany Andry Rajoelina ny nationalité io. Ny tsy ny sertifikat ihany no ny torin'ny candidat fa ny fananany Andry Rajoelina nationalité malagasy mihitsy. Ka izay ny atao hoe contestation aminy. Rehefa misy contestation misy olona zany milaza hoe lavinay marindrano ny fananany Andry Rajoelina nationalité malagasy satria efa very zany nationalité zany a, dia anjaran'ny HEC ny manantona ny tribunal de première instance ary miantso ihany koa ny ministère public na ny parquet ao amin'ny tribunal du première instance, tribunal de première instance satria nahazo certificat de nationalité zany olona zany. Tsy midika hoe nahazo an'le certificat izy tao anosy de tsy afaka contestena ny certificat. Ny certificat tompoko tsy didy, tsy jugement ny certificat fa ny certificat dia certifie que jusqu'à preuve du contraire. Zay dikany hoe certifie qu'il a la nationalité jusqu'à preuve du contraire. Ny tondra ny preuve contraire ny candidat hoe il n'a plus la nationalité tin proof. Anjara ny fitsarana ny statue en cas de contestation sur la nationalité article 66 code de nationalité dia milaza tribunal de première instance seul compétent fa tsy ny gouvernement. Eo zany a dia tsy nanao ny asany ny HEC satria te apiditra ny Andry Rajoelina ho candidat izy a ary efa vona ny ampandany Andry Rajoelina na 6% ara ny azon'ny Rajoelina amin'ny élection eo satria efa leo azy daholo ny olona rehetrarehetra tsy sifidy azy a dia vita ny HEC mamadika ny hoe 56% io satria izay ny tenenin'ny CENI ohatra ny tamin'ny 2018. Misy an'izany hoe tingina ohatra hoe vato azo ny numéro 25 115, vato azo ny numéro 13 12,
tonga de nitinginy hoe 212 de lasa hoe betsaka le izy. Rehefa nitoriana tany amin'ny HEC hoe ahoana moa ty 212 ty a tsy mifanaraka amin'ny PV izay ao anaty voarain'ny ny solotenan'ny kandida azo raisina fa tsy mitombina valiny. Zay natoka hoe na de 12 voarany azondratsoelona de lazaina fa 212 zany ve no andeha ho andrasantsika amin'ny fifidianana io? Izay ny lazaiko hoe tsy azo atokisana ny HEC, mitanila ny HEC, mandika lalàna ny HEC, ravao ny HEC. Mila ravana ny HEC satria tsy mitsara araky ny lalàna sy ny lalam-pandrenana. Manao haute trahison, manao violation, abus de pouvoir ny HEC ary mandika lalàna. Faharoa manaraka an'izany, mikasika an'le hoe article 46 sy article 42. Milaza Andriamatoa filohan'ny HEC omaly. Manara-dalàna tanteraka ozy izy ny fanendrenan'ny gouvernementa anao ny interim. Ny voalaza ny article 46 dia milaza hoe raha ohatra ka kandida a la présidentielle ny président Pernasa dia mametra-pelana 60 andro alohan'ny datin'ny fifidianana. Milaza izy fa ny président ny sénat no manao ny interim rehefa miala ny président. Milaza izy fa raha ohatra ka kandida la présidentielle koa ny président ny sénat de ny gouvernement no manao an'izany de manière collégiale. Inona tamin'ny zavatra nitranga teo no milaza fa kandida ihany koa ny président ny sénat? Izay ihany no voalazao tsy miteny io article 46 io hoe le président de la république candidat à la présidentielle doit démissionner de son poste et il est fait référence à l'article 52 pour la vacance du poste et en application de l'article 52 de son numtank. Si c'est tout, afa zan article 46 de afa article 52. Ni article 46 de awanat un cadre électoral. Raou a candidat président. De miala izy de ny filohan'ny sénat no misolo azy. Raha ohatra ka kandida ny filohan'ny sénat dia zay vao ny gouvernement no misolo azy a titre collégial. Tsy izay ny zavatra nitranga, tsy misy voalazao hoe raha ohatra izy ka manda. Fa raha ohatra izy ka manda tokony mametra-pelana izy ary miakatra zany ny misolo azy eo satria ny président ny sénat afaka soloana olona. Raha miala le président teo a de afaka soloana olona. Fa eto milaza izy hoe iza dia tsy mahefa. Tsy voalaza tompoko zany hoe raha tsy mahefa izy a dia ny gouvernement manao anazy. Ny fanekeny ny HEC an'izay hoe tsy mahefa ho ny président sénat ka de aleo ny gouvernement manao anazy a ka de article 52 no ampiasainay a de tsy manara-dalàna. Satria na ny fampiasana ny article 52 io de misy hoe empêcher ny président si d'une autre manière na hoe pour quelque motif tsy afaka ny président de ny président ny sénat. Tsy voalaza kosa hoe si pour quelque motif que ce soit tsy afaka ny président ny sénat fa milaza izy hoe empêcher. Ny seul motif tsy afahany président du sénat mandray an'le izany de empêcher amin'ny ahoana anankiroa ny empêchement physique marary izy na maty a empêchement légal no voahongana izy na na izy tsy président du sénat intsony na izy empêcher na izy izy a victime na fanonganana tsy fantatro hoe nasoriny ny HEC teo amin'ny toerany. Ka nahoana no mamorona tsy misy de milaza indray ty président ny HEC hoe ka satria mba hajerevana zay marimaritra iraisana sy azo iriranana angaty fitsarana ty misy an'izany irirandriranana zany
Fangatsi, fangai yu fitarana yu fapiarana lalana nga misirira ndirana nzan. Ni lalana de lalana, ari apiarana lalana. Tsimisi anzano e kura tsima efis de uterena. Refa tsi anau de miala mametra pelana tsu president sena, point bar, zaili atao e tsima ef. Refa miala tsu president sena no miakata ni president afa awa, manend president afa. Toko enzaro nanendri prezidon, nanendri senatora hafa to. Farefa tsy voalaza ny lalàna hoe tsy azo atao ilay izy na azo atao ilay izy dia tsy tokony atao. Maninona moa izany ny HEC rehefa izahay ny mangataka hoe ataovy contestenay a ny validation en élection dia milaza izy tsy voasoratry ny lalàna zany contestation en liste ny kandida zany. Dikan'izay zay tsy afaka mali an'izay contestation na liste candidat zay. Fa maninona rehefa tsy voalazina ny lalàna hoe afaka manao recusation na déclinena hoe tsy mahefa ny président sena dia raisinao hoe prend acte de du refus du président du sena a assurer l'intérim. Tokony miteny koa ianao amin'ny HEC hoe tsy voalaza ny lalàna hoe afaka manao refus de prendre l'intérim du président du Sénat, nous isani, nous déclarons la déchéance du président du Sénat. Refa vite, oui, déclarer une déchéance, ania, déclare que le poste de président du Sénat est vacant, invite le Sénat à élire un nouveau président. Tant que tu candidat à la présidentielle, c'est président du Sénat, diani, président du Sénat, na i razafy mahefa io a na olona hafa zay ao amin'ny sena lasa président no manao anazy fa tsy hoe sady ijanona président ny sena eo izy a no hoe za tsy mahefa fa andray ny volam-bahoaka fotsiny mela koa ianao rehefa tsy anao e miala miala mihitsy ianao tsy ho président ny sena fa manao marionetin'olona eo fotsiny ary rehefa iamboadidy ianao tsy anao ny andraikitra anao a dia mela teo fa mihinam-bolam-bahoaka fotsiny. Tsy izahay vahoaka ny namorina an'io lalàna io fa anareo mianakavy ihany koa ny namorina an'io dia impôzena aminay ilay izy ka amiko izany hatreto a satria tsy anara-dalàna ny sena raha vao ny sena tsy anara-dalàna ny HEC raha vao ny HEC mpanonga mpanjakana ny gouvernement an-tsay a dia raha vao koa ny gouvernement an-tsay amin'izao izany tsika dia misy vacance de poste mandray an-tanana ny fitsarana tokony hitsangana hijoro ny fitsarana ao a Madagasikara ka ametraka cour électorale spécial hitantana ny firenena sy hitantana ny fifidianana satria ao anatin'ny tsy fisiana lalàna isika izao ao anatin'ny tsy fisiana andrim-panjakana antsika izao a ao anatin'ny tsy fisiana olona na iray aza manaja ny lalàna ka anjaranareo fitsarana ny mandray an-tanana ny firenena apetrao ohatrany tamin'izany androny ny cour électorale ad hoc andrindra ny fitsarana io ka raha tena nivoaka to tokotra ny filohan'ny repoblika teo aloha sy ny président sena tsara zany a tonga dia apetrao dia asivo notame sy st zareo plus arrestation à l'aéroport raha vao miverina eo a satria manakorotana ny firenena miraitsy kombakomba amin'ny famadiana ny tanindrazana satria dia famadiana ny tanindrazana izao fanakorotanana ny lalàna misy fanitsakitsahana ny lalàm-pandroenana izao ary anjaranareo kandida anakifolo ireo ny mitaky an'izany satria ianareo zao a no itodihan'ny maso rehetra any aminareo kandida folo nitodia ny fampanatanterana nyzay zavatra teneniko zany a ary any aminareo fitsarana ny fijoroana mba ametraka an'izany cour électorale zany a hitantana ny fifidianana fa raha io HEC amin'izao io a dia tsy azo atokisana sady tsy vitany hoe tsy azo atokisana fefa tsy manara-dalàna amin'izao tsika miteny zao zany a tokony ho samborina daholo reo mpikambana amin'ny HEC sy ny lehiben'ny gouvernement anjara amin'ny maramila koa no manao an'izany raha tena tia tandrazana ny maramila dia izany ny atao fa raha ohatra moa ka tsy ho an'ny tandrazana ny anazy fa ho an'ny andry rajoelina
De to samborko mamra fatmanga se izy no tire ficelle na manao marionette andre olona rehetra rehetra reo satria tsara fantatrareo fa ny olona rehetra eto amin'ny HEC de raha fatmanga tolo na metraka azy ny olona ao amin'ny Sénat de izy na metraka azy ny chef du gouvernement premier ministre izy mametraka azy izy daholo no misitona ny marionette rehetra eo a anao ny sitrapony satria izy mbola tejanona eo a anao mpimamba ny vola rehetra miditra ao amin'ny kitapom-bolam-panjakana fa izahay aloha de tsoreraka tsy sasatra ametraka ny fitoriana rehetra izay tokony apetrakay na atia aty ivelany na any toerana mba andraisan'ny fitsarana andraikitra satria tsy mahay manao saisine d'office ny fitsarana napetraka izany ny fitoriana izay no lazaiko aminareo androany a fa de mihoana indray sika amin'ny fotoana izay mahamety azy na rapitso na rafakapitso na amin'ny latsinainy a fa de miantso ny vahoaka ihany koa andray ny andraikitra mba andray tanana ny firenena mba andray ny andraikitra ny andraikitra reo de rehefa miantso ny kandida hoe ndao tsika hidina eny an-dalambe tompoko de tongava marobe tongava aza mieritreritra hoe ah ka izay noana ka zay reraka ka zay matahotra ho atao sony tsisy olona anao sorona anareo eo ary aro ny ainareo a ny maramila rehefa ohatra nareo ka marobe fa rahafa ohatra nareo ka mieritreritra hoe aa zay angina sady zay tsy hipetraka falifaniry soa hiado anay de tsy ho tafavoaka tsika fa raha ohatra nareo ka samy mandray an-tanana koa hoe izay koa mba andray kely a izay tandrify anay ka rehefa tonga ny antso hoe tongava de tonga izahay tonga ny malagasy miara-mirohitra tsy masa hitifitra aminareo reo maramily ireo izay a rahafa de misaotra antsika rehetrarehetra izay nanaraka na ireo numero 3 izay nanaraka antsika arany any de hisaorana ihany koa satria fantatrareo hoe inona miandry anareo zao amin'izay tsy surprise anareo ny zavatra hitranga mandra-peona daholy ary